Ry malagasy mpiray tanindrazana. Ny aretina tsy lazaina am-pitiavana hony zaka ihany. Koa androany tsy mbola marary aho, fa mandray sao fitenenana izao mba hanambara fa tafiditra ao anatin'ireo olona ahihina ho marary. Ny antony de satria ny fanerasera akaiky nandritra ny 3 andro sy adiny 2 tao amin'ny toeram-piasako tamin'ny olona izay voamarina fa nitondra ny coronavirus nanomboka alatsinainy ka hatramin'ny alakamisy tamin'ny 7 maraina. Afaka omaly zoma no voamarin'ny dokotera fa tena narary tokoa izy. Koa manao zao fanambarana zao mba hanambara amin'ireo rehetra manodidina ahy aty andafy aty hoe maka sisiny aloha ho fiarovana andry zareo ary indrindrindrindra koa ho fiarovana ny tenako zay tsy maintsy karakaraina. Koa manao azafady sy manao azatsiny raha ohatra mandray fitenenana. Nakaremy aiza ny andro de voninahitra ao an'Andriamanitra mandrakariva, satria na inona miantra na inona mitondra de ho voninahitra ho azy izany, araky ny evanjely androany hoe tsy ilay jamba teraka akory tao amin'ny tsoahany fahasivy no nanahota na tonga azo ho jamba na ny ray aman-dreniny, fa nisy izany mba hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Koa arahaba sarasara tompoko lahy, arabaraba madinidinika tompoko vavy, fa hiroso amin'ny tena fitenenana satria tsy afaka mitana lava loatra na be sasiny taky ny angorotarovitra. Araky ny teniko teo aloha teo de ny fanerasera tamin'ny olona voan'ny coronavirus aho ary efa voamarina 100 isan-jato. Mbola any amin'ny réanimation ilay olona izay niara niasa tamiko, mariako moa fa izy teo ambany fiadidiako, ka noho izany tsy maintsy miresaka amiko tsy maintsy miresaka aminy aho isan'andro manazava aminy ny momba ny asa. Raisinainy fepetra rehetra de ny 2 metatra farafahakeliny ao anatin'ny asa. Anatin'ny asa kosa nefa de tsy misy ny tapom-bava ary aty aminay de tsy misy intsony izany. Ny alatsinainy tao aorianany nahazoako ny diplômako momba mastercam de niazakazaka ny araba izy ary de nifandray tanana izahay ho fiarabana tamin'ny nahazoako ny diplômako. Avy eo vao samy nietreritra hoe tsy tokony hisy ny fifandraisan-tanana noho ny valanaretina izay misy. Koa ankehitriny rehefa niantso an-tarobia ireo mikarakara momba ny olona izay nifanerasera tamin'ny olona mitondra ny otrikaretina coronavirus, ny numéro 0800 130 000 aty a France zany, dia mitombona ny hoe ahihina fa tsy mbola fantatra mazava hoe mitondra sa tsy mitondra. Ny zavatra noraisiko de ny hoe hampafantatra aminareo hoe mila mitony isika, satria rehefa mbiakoditra ny aretina de ny tena ihany no tsy maintsy mitady ny vahaolana. Tsy manana havana maro aty andafy aty, fa ny zanako no miara-miaina amiko. Ary ny fahavelomako de ilay mba hamelona azy. Faharoa koa ny fahavelomako de fantatrareo ny vina izay tiako ho entina ny tanindrazantsika. Fa raha sanatria misy zavatra manjoa de hoentiko miaraka amiko ny vina rehetra. Noho izany misy ilantsika ny vatako ka tsy maintsy mikarakara aho aloha. Inona ny zava-misy marina? Androany aloha de mbola tsy misy ny hafanana, ny sery no efa fantatro hoe nanomboka tamin'ny maraina dia misy sery ary mosoara telo zao ny laniko
mouchoir jetable moa zany paquet telo zao no laniko. Za kosa de mbola nanao sport aho maly, avy natory teo nakaina aloha, mbola tsy mahatsiaro hoe marary an-doha, fa raha ny tele fanontaniana ao amin'ny alalan'ny internet zany ny hoe aiza ho aiza ny etahako, de manoro-hevitra izy hoe tsara mijery ny dokotera izay mpikarakara. Zany moa de ho atao rapito satria midy izy androany, ary ny fahitako ny fahasalamako zao de tsy mbola ilaina zavatra maika andehanana makany amin'ny dokotera. Ny zavatra hisintomako ny saitsika de izao, tsy mbola fantatro na marary na tsy marary, fa ny fantatro de ny fanakaiky ray metatra tamin'ny olona mitondra otrikaretina. Mety marary possible zany, fa izao mila tony mandrakariva. Ko miantso atsika Madagasikara, aoka sika rehetra ho tony amin'izao fidiran'ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara zao. Ho anareo mbola any andotam-penaka ny marary, ary fantatra tsara fa ao anatin'io faritra misy ny hopitaly io, eo ampovoan'io no misy ny otrikaretina. Mila fitandremana zany. Za tsy miteny andreo aiza matahotra, zava-doza ny coronavirus, fa mila mitony sy mitandrina. Manasa tanana mandrakariva, maka ny elanelana ray metatra. Efa nanao zany zavatra rehetra zany fa ny anahy toro-hevitra de ny hoe aleo zay olona miditra ao no manao saritava sy manao fiarovana ny tenany, ary anareo vahoaka kosa indray ny azo atao de manalavitra aloha ary mipetraka ao an-trano. Araka ny zava-nisy tany Chine de ny confinement na fijanonana ao an-trano no napidina fivoarany valanaretina. Tena tsara izany ny confinement. Efa tsara ny fepetra zay niraisitsika hoe tsy mandeha mivavaka. Izahay aty efa tamin'ny lahady heriny no tsy nisy intsony ny lamesa, fa adoration no natao tao am-piangonana. Vitsy de vitsy zahay tao ary mifanalavitra. Efa metatra sasany aiza ny lazako azy raha ray metatra nangatahana, satria samy matahotra. Androany kosa indray dia tato an-trano no nanaraka ny lamesa izay nataon'ny Papa François tany Roma ho an'ireo olona zay voadona ny otrikaretina, na ireo olona atsona hoe ao anatin'ny confinement. Niara nivavaka taminareo tany Madagasikara aho, amin'ny sivy aty Frantsa, ilay fivavahana teny Faravohitra notarian'ny FFKM. Fepetra tsara izany. Fa rehefa tonga ny etampo, rehefa tonga ny loza, de voatery isika mipetraka ao anatin'ny trano ka tsy afaka mivoaka mba ho fiarovana ny tenatsika sy ho fiarovana ny fiarahamonina. Fantatro ny fiainana ny Madagasikara, fantatro fa na kredi ary de tsy ananana ka noho izany de mitodika aminareo mpitondra fanjakana. Omeo sakafo ny olona, mangatanareo fanampiana any rehetrarehetra any fa mila omena sakafo ny olona, ary sakafo maimaimpona, tsy manam-bola reo olona reo. Mandra-pahatonga an'izany kosa indray dia avoay zao de zao ny vary mora, ary asay manana tahiry mihoatra ny 4 andro ny isa-tokantrano. Faharoa, mila ihany koa isika rehetra mivavaka. Mino an'Andriamanitra, ary nabetsaka izany aty andafy no miteny hoe tsy misy izy, de za miteny anareo fa misy Andriamanitra. Ary ny fahagagana nataony teo fiainako de ijoroko vavolombelona, fa tsy misy zavatra tsy vitany.
ny zavatra ataontsika fotsiny de ny mangataka aminy, fa ray feno anitra ary be fitiavana izy. Taloha de tahotra no ny ainan'ny olombelona, fa rehefa tonga kosa Jesoa de famindrapo ny zavatra rehetra, fanomezana fahasoavana ny zavatra rehetra, ka izay no angatantsika aminy. Ary izany no mahatony ahy, na de fantatro azy, fa 80 isan-jato amin'ny sens de mety mitondra ny otrikaretina. Na mandalo araky ny salamo androany de ny hoe na mandalo ny aliky ny fahafatesana izao de hilamina satria ianao no miaro azy. Raha Jehova no mpiandry, asa raha tadidinareo ny hira nosoratan'Andriamanjato, raha Jehova no mpiandry, tsy mba oriny ininina. Iny salamo iny de androany izay noenoky tamin'ny fomba hafa satria fantatro fa mandalo fahasaranana ara-pahasalamana. Za kosa nefa de mametoky anareo fa raha mbola mijoro ihany koa de hanome ny toe-pahasalamako hoe aiza ho aiza zao. Zao aloha salama tsara, mbola matanjaka, mbola ikarakara ny atao tokantrano rehefa aveo, ary akaina ihany koa fa rapitso avao mijery ny dokiterako. De hanome vaovao anareo aho amin'ny talata hariva indray. Ka noho izany de apitsikina, ampitiavana io lazaky anareo, aoka isika ho toy, fa na izao aiza efa eo akaiky ny aretina mbola tony, maika ave nareo fa ny lavitra, aoka isika ho toy. Ary faharoa ihany koa, tao anatin'ny torotenin'ny Papa Raimasina, Papa François androany, de ny fanomboan'ny toroteniny de ny hoe napieritreritra ozy ny tenin'ny Saint Augustin nanao hoe matahotra so tsy ahita ny fandalovan'i Jesoa. Ahoana ny fanazavana izay teny zay? Satria Jesoa de mandalo amin'ny fiainantsika, fa ny jamba de tsy mahita, nareo mieritreritra mahita de tsy mahita, fa mandalo eo Jesoa. Iza moa Jesoa? Tadidinareo ngamba Matthieu 5:20, narary aho de novanginareo, izareo olona reo. Koa ny tiako atongavana de am'ireo olona 3 izay voan'ny coronavirus any Madagasikara. Aiza toroaham-bato izy 3 mifanakaiky amin'ny isan'ny Trinité masina, ary tsy fantatra fa mety any ene ny avotra azy, fa raha ty izy ny tratra na any Italia de nantolaka levina azy de tsisy, satria ny vatana de ifandrombahany maramila ny Italia mba ho fitoroana. Fa aiza mifanometsiny isika? Sao izy reo no Jesoa ka tonga any an-danitra any nareo de antanin Jesoa zany le motorahanareo vato. Fa militsika mitony ary raiso toy ny Jesoa sy ny tompo ny marary rehetra. Marary ankehitriny tsy mbola fantatra, fa am'izao fotoan'izao aloha de sery mbazo aho, fa rapitso vao marininy zany. Ho teniko anareo ihany hoe inona mivalin'ny analizy rehetrarehetra, fa sery aloha mbazo azo. Ny tiako atongavana ihany koa de ny hoe aoka isika ifampitsinjo, satria fantatro ny resaka tamin'ny lay olona narary aho talohany izy ho teneniko hoe mandeha any ianao mody. Ary tsy maintsy nampahafantatra ndreo olona rehetra tao ambany fiadidiko hoe ny situation de misy olona narary nalefako mody, noho izany manao désinfection tsika, so de misy aretina mbola mipetraka amin'ny machine zay nikitiana. Ny tena nanoana de ny fiovan'ny olona, ohatra miboka ny olona marary, ohatra miboka. Ary na ilikilika avy hatrany hoe tsy mahazo mikitika ny retsy sy retsiletsy, fa na ilikilika. Zany no mety ahazo rehefa marary ianao. Koa iatsoko anareo hoe tsy fantatra ny rapitso, raha azo azy zany hanaja anareo, atsikasika anareo. Fa andreo marary hafa kosa de tadidio fa olona foana ary masina ny aina, hiady ny aina izy. Koa izy omena tsiny fa ento ampitiavana ny zavadrehetra.
ny ady raha toy ny zava-misy ka tsy afaka amin'ny teny aho, de aiza-janona. Hoeto ny fanilo, ary esory amin'ny fahafahana ara-toekarena ny firenentsika. Zavatra lehibe ho azy ny fanomezana fiadanana ho anareo. Ary raha iady amin'ny fiainako androany, de ho anareo. Raha nianatra momba ny diplômako farany teo aho, de ho anareo. Ary ny 20 taona taty andafy de nianatra foana, ho anareo. Ka raha ho avy ny andro azo atao verimaina, ka tsy eto fa tohizo ny ady. Satria ny tanindrazantsika de isika ihany no hanavitra azy. Ary ny tanindrazantsika de mila olona tena mahery fo, vonona iady amin'ny zavatra rehetra, na inona mentrahady aminy, ao anatin'ny fitiavana sy ny fahamarinana. Koa eto am-pamaranana de akintsika amin'iny zavatra rehetra. Za tsy kivy fa matanjaka, ary ianareo inoko fa hivavaka ho azy. Koa misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, masina ny tanindrazana.